fa rehefa avy any ivainga indrano isika dia hidina kosa ho any amin'iny faritanyny taolanazo iny. Manoloana ny olana, misy eo amin'ireo mponina manodidina ny toeram-pitrandrahana fasimenty ao Mandena sy ny orinasa QMM dia manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana fa indrindra amin'ireo ministera telo voakasika amin'ny harenak'ibonitany, ny tontolo iainana ary ny fananantany, ny solombavam-bahoaka voafidy tao taolanazo mba hijery akaiky ity raharaha ity. Ny andinindiny mampaneny lakilosy fanairana manoloana ny olana misy ao amin'ireo mponina manodidina ny toeram-pitrandrahana fatisimainty ao Mandena sy ny orinasa QMM ny solombavam-bahoaka ny Fort Dauphin Jerry Atrefindrazana. Nambarana ity parlementaira ity fa mbola tsy voavany olana mikasika ny fandoavana ny vola vidin'ny tany ho an'ireo mponina voatery niala ny tany noho ny fitrandrahana fatisimainty izay tanterahana ao anatina faritra mihoatry ny 2000 hektara ao Mandena Fort Dauphin. Tamintsika miteny zao moa zany de mbola ataoko hoe tsy vavahany olana ary mbola takiny zoany reny tompontany ireny manoloana ny ataoko hoe vidy tany izay tao anatiny afetsifetsena angamba raha zay ny azo iresahana azy ny nanatanterahany QMM nyreny dingana rehetrarehetra tokony arahana mifanaraka amin'ny voalaza ny code minier. Zavatra telo lehibe a tsara tsipiana ny fototr'ireo olana ireo a de voalohany aloha zany resaka vidy tany, resaka vidy tany a izay na de nisy ny ataoko hoe fandiniana sy fametrahana nataony komisiona mpanjakana tamin'ny raika amin'ny folo sy roa arivo ny amerana amin'ny vidy tany a ho fitsinjovana an'ireo vahoaka tompony tany izay tafiditra ao anaty amin'ny faritra hitrandrahany QMM ireo a dia telo arivo ariary tamin'izany andro zany. Rehefa tonga ny ataoko fametrahana sy fifampiresahana amin'ny famerana amin'ny vidy tany nataony QMM eny taona taty ariana de tonidina hatraty amin'ny 500 ariary ny metatra toradro amin'ny vidin'ny tany izay aminay manokana de tsy ara-dalàna ny nametrahana nyireny komisiona ireny satria olona ray izay efa voavolavolan'ny QMM no natao isolotena ny olona tamin'ny fifampiresahana ka natongavana tamin'izany a 500 ariary zany ary zay nitsekeny olona aloha zany voalohany indrindra. Taiza tamin'ny tantaran'ny firenena no misy an'izany vidy tany miena zany ary famaninina no tsy narahana ilay fitanina tsoratra namerany komisiona mpanjakana amin'ny vidy tany ho telo arivo ariary tamin'izany andro zany. Ny faharoa de somary nisy klema ihany ny fandrefesa tany izay natao a sy ny fijerena ny tompony tany rehetrarehetra tamin'n'ilay dingana tokony arahana zay voalaza ny code minier satria de mbola betsaka ny olona izay tena tompony tany no tsy nisitraka akory n'izay tambiny tokony ho azony mifanaraka amin'izay tanin'izay. Miantso ny fitondram-panjakany indrindra ireo ministera telo voakasika amin'ny harenak'ibon'ny tany, ny tontolo iainana ary ny fananantany, ny solombavam-bahoaka ny Fort Dauphin mba hijery akaiky ity raharaha ity. Mandeha ara ny resaka fa lasa ohatra ny misy a takalonaina kely ataon'ny orinasa amin'ny tanàna ny faradofay amin'le hoe ho tapahanay ny jiro a raha ohatra ka mbola mitohy a mitaky ny zoany ireo olona ireo. Azadino anefa fa tsy maimaim-poana ny jiro ny faradofay fa fifanarahana mazava tsara nataon'ny orinasa sy ny jirama izay tsy azo ampy atambatra mihitsy a amin'izay fitakiana vidy tany ataon'ny olona zay. Zahay zao a nonjay zavatra ataontsika hoe zavanisy tsy ara-dalàna mifampigadrana an'izay zanakay sy ny tompony tany ao faradofay izay a de iroso zany a amin'ny fanasana ara-drazana an'ireo olona ireo satria nolotoina nampidirina mponja amin'ny zavatra tsy ara-dalàna ka rehefa tsovonina ny orinasa QMM ny andeha hijery ny ara-sosialy sy ny hijery ny lafi ny ara-piarahamonina amin'izay fomba fiainan-dry zareo satria izy mieritreritra fa de fanjakana kely ao faradofay eo a dia tsisy tsony ilay fametrahana ny soatoavina mahamalagasy a ka dia aminay zany rehefa ny mpitrandraka renak'ibon-tany tonga eto Madagasikara tsy mijery zay ho tombontsoan'ny vahoaka malagasy zay sy ny vahoaka zay manodidina fitrandrahana azy a de tokony hojereny fitondram-panjakana manokana ny hijerena ny
fampiatonana ny fahazoan-dalana mitrandraka aloha zany a mba hahafahany le olonasa tena hijery ny vaoka malagasy a. Nilaza ny solombavam-bahoaka ny Fort Dauphin fa tsy hijanona ny tenany fa anoana trano ny fitakiana tanterahan'ireo mponina mandinina ny toeram-pitrandrahana Fasimainty ataon'ny QMM ao Mandena mandrapa-zahoana valiny mahafa-po.